Penjimbavao hafa tanteraka kosa izany dia isy ny fampisehoana maromaro ho totosaina eto andrenivohitra amin'ity volana martsa ity ho fanandratana ny mahamalagasy sy ny vokatra malagasy noho ny fiaramiasa eo amin'ny kompany vidijara sy ny madagasikara alstar. Fampisehoana miavaka anandratana ny mahamalagasy sy ny vokatra vita malagasy no ho tanterahany madagasikara alstars miaraka amin'ny orinasa vidijara amin'ity taona ity. Za malagasy sy ny kolontsaina malagasy, io no ahindra mandritra ny hetsika iarahana amin'ireo mpanakanto kalaza malagasy izay ahitana ny olombelo Riki, Jaojoby, Dama, Rezi sy Zivazo, Eric Manana, Justin Valy. Kompany Vidijara zany a dia te ame lanja bebe kokoa ny fenitra efa mipetraka hoe za malagasy, dia misy moa fiaraha-miasa zany efa natombokay niaraka tamin'ny Madagasikara All-Stars. Matoky zany zay fa ny hevitra tiana iampita ao anatin'izay za malagasy zay a zay sady fanomezana asina ny vokatra vita malagasy a ny kolontsaina vita malagasy a dia amin'ny alalan'ireo fampisehoana izay rahana miasa reo zany a dia isongadina izay zavatra vita malagasy zay le rehareantsika hoe za malagasy. Manana tanjona iombonana ny Madagasikara All-Stars sy ny kompany Vidijara ao amin'ny fiarovana ny kolontsaina, ny fiariana ary ny fanomezana lanja ny vita malagasy. Araka ny ambaran'ny mpanakanto olombelo Riki ihany koa dia fotoana izao tokony hiavana ny malagasy amin'ny zavaboary. Tanjona iray ho an'ny Madagasikara All-Stars ihany koa ny anangana hatrany kolontsaina malagasy isaky ny fahatany ary hatraminy isaky ny faritra 20 ihany koa entina nandratana izay kolontsaina mahamalagasy izay. Ny Madagasikara dia mbola tsy manana centre culturel foana na trano kolontsaina hatramin'izao fa any amin'ny vahiny foana tsika no mindrana trano rehefa no zavatra ka ny ampompom-pirenena zany amin'ireo fahombiazana vitan'ny malagasy manentana ny malagasy rehetrarehetra zany hiaraka amin'ny Madagasikara All-Stars sy ny kompany Vidijara anangana trano kolontsaina farafaratsiny mba misy isaky ny faritany. Fa ny tena faniriana aloha dia isy isaky ny faritra 20 satria ny malagasy marobe fa tsy tanina rivorery na mazengarery na diekorery na fianaratsorery fa mitadasika be Madagasikara, dia anjarantsika malagasy mba mamelona an'izay ampompom-pirenena izay ivelarantsika mba hahafahantsika manana an'izany zavatra izany. Ho amin'ity volana martsa ity dia isy ny hetsika 3 izay iarahan'ny kompany Vidijara sy ny Madagasikara All-Stars izay ataony izoma fahafolo ny volana martsa ao amin'ny IFM Analakely manomboka amin'ny 7:30. Ao amin'ny CCSK Antanimena kosa ny asabotsy 13 amin'ny 3:00 sy ny alahady 20 amin'ny 4:00 ao amin'ny Jaosy Mpibaolompo. Nanomboka ny taona 5:00 sy 8:30 no niara-ny asa ny kompany Vidijara sy ny Madagasikara All-Stars. Izy ihany koa nitetika asa iarahan'ny asa mikasika indrindra ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fanabiana. Tapitra ny alina izao isaorantsika tany an-tokantrano tany nijery hatramin'ny farany. Mamia fotoana zao ny sampana fampalalam-baovaon'ny fahitalavitra madeveo amin'ny rampitso indray. Veloma tompokolahy, veloma.